Teraka sahala amin'ny tena izy daholo isika, fa betsaka nefa no maty sahala amin'ny dika mitovy. Hoy tokoa manko i Carlo hoe nateraka ho tena izy daholo isika fa betsaka no maty toy ny dika kopia mitovy. Raha toy tsika tsiraray avy manana tetikasa manokana ao antsika Andriamanitra, tsy afaka hovaina izany. Eritrereto angeny lavitondrontsika fotsiny, tsy manana mitovy amin'inona iza na iza. Midika izany fa tena manana tetikasa manokana Andriamanitra. Tena azo antoka izany, ka anjarantsika no manatanteraka izany miaraka amin'ny fahafahana nomeny antsika. Afaka miditra any an-danitra isika na misy finday azy ny an-tanantsika. Afaka miditra any an-danitra isika miaraka amin'ny fijery eo amin'ny fiainantsika. Ary afaka mieritreritra isika ankehitriny fa tsy mbola nanona ny teny farany fahamasinana ka hanolotra modely vaovao antsika ny Eglizy. Ary Carlo io modely izay atolotra Papa François amin'izao fotoana izao. Hitantsika tsara fa natolony izy sahala amin'ny modely ho an'ny fampiasana tsara ny haino aman-jery, ny internet, ireo zavatra manodidina rehetra, ny tambazotra WhatsApp, na Facebook. Hainy nampiasa azy amin'ny antony tsara. Hainy nampiasa azy ho an'ny fanitarana fanjakan'Andriamanitra. Carlo, c'est vraiment le... Tena ilay masina hafakely Carlo. Izy ilay olona tena mampiatra ny tenin'ny Mère Thérèse hoe tsy afaka manao zavatra betsaka isika fa ireo zavatra kely no atao am-pitiavana be. Teraka ny taona 1,770 izy. Tsotra kely ny fiainany, nakany amin'ny sekoly ambaratonga voalohany izy ka hatramin'ny sekoly ambaratonga farany. Carlo, io izy tanora lehibe teo amin'ny fokontany. Afaka makany an-tsekoly isika. Ary avy eo ka tsisy atao. Fa ho an'i Carlo, rehefa makany am-pianarana izy, dia fotoana ionany amin'ny mpianatra-trano izany. Ireo izay mipetraka ao sy ireo mifanonjo amin'ny eny an-dalana ho an'ny koa. Ary ho an'ny tsirairay manafitsiky sy fijery kely mahatalanjona izay izy. Pour chacun, il a un petit sourire, un petit regard. Niona tamin'ny Carlo tamin'ny kilasy taona fahatelo. Anisan'ny namaky tena akaiky izy, ary tamin'ny fanabeazana fototra sy faharoa, ary nandany ny tolakandronay tamin'ny fijerena sarimihetsika sy ny lalao izahay. Nifandray be izahay. Anisan'ny zavatra tena nakatoaviko taminy foana, ny fahatsorany sy tsy fitsaran'ny olona mihitsy. Olona liana amin'ny informatika izy, ary tiany manao horonan-tsary mihetsika. Matetika mampiome amin'ny fakana tsary ireo biby tao an-trano, ireo horonan-tsary matsikaiky, ary satria tsy olona mahay amin'ny lafiny informatika aho, dia atorony ainy zava-bitany rehefa vitany izany. Horonan-tsary matsikaiky izy ireo. Quindi mi faceva vedere direttamente il prodotto finito ed erano dei video parecchio divertenti. No! Dai, fa anche la depressione. Avanti alla terra sotto le scarpe. Sì, eccolo! Quando eravamo piccoli. Tamin'izay mbola kely, niara nilalao baolina tamin'ny Carlo. Sahala amin'ny avy nataonay teo. Ny fankafantatra izahay tamin'ny mbola samy enina taona nandritry ny fahavaratra. Satria izao sy ny rahalahiko nandeha tany amin'ny renibeako tany Assise, nipetraka nandritry ny herinandro vitsivitsy tamin'ny fahavaratra. Mio fratello aveva 12-13 anni. Teo amin'ny 12 na 13 taona teo ny rahalahiko.
Ary matetika rehefa sampirahalahy dia vonoiny foana aho. Quando mi trattava male di fronte a Carlo molte volte, anzi, Ary mamono ahy eo alohan'ny Carlo izy. Dia noraisin'ny Carlo foana izy ary navoaka ny trano mandritra ny atsasakadiny ao. Tamin'izay fotoana izay, mbola tsy takatro ny lanjan'ny zavaniseho. Rehefa nandeha ny fotoana, tsapako fa olona miavaka izy, olona mampihetsi-po ary tsy afaka tsainao mandrak'androany. ti tocca e ti resta dentro tuttora. Mieritreritra ny Carlo aho isakariva satria anisan'ireo olona tsy fanadinonao izy. È una di quelle persone che ti rimangono dentro. Carlo aveva una sensibilità differente. Tena nanana sarika manokana momba fivavahany Carlo. Na tamin'izahay mbola kely azy. Izaho sy ny rahalahiko ohatra raha oharina amin'ny Carlo dia nanana fanabeazana manokana. Kanefa i Carlo dia niezaka nitondra anay ho any amin'ny zavatra ara-panahy kokoa hatrany. Mbola kely izy dia nentiny foana tanjonay ny lalao. Kanefa ny tiany dia miara-mitsangatsangana ny Asizy izahay izay tena tanàna feno fiangonana ary na ara-kolontsaina na ara-panahy na ara-relijiosy afaka miteny hoe te hitondra anay any amin'ny fiangonana izy na dia mba hitsidika sy hijery izany fotsiny azy. Ny zavatra tsara dia nisy ny fotoana iray teo amin'ny fiainany izay nanaovany zavatra rehetra dia ny andro ny kominy voalohany. Ho azy tena fionana marina tamin'i Jesosy io. Nanomboka tamin'io andro io nangataka tamin'ny ray aman-dreniny izy ny handeha hamonjy lamesa, tsy hoe tsy indraindray isaky Noely na Pasika na koa isaka Alahady ihany fa tena isan'andro mihitsy ary fa fanapahan-kevitra noraisiny izany ary tsy nivadia mandra-pahafatiny. Nivelona tamin'ny Eucharistie isan'andro i Carlo ary io finamanana amin'ny Kristy ao amin'ny Eucharistie io no namelona fiainany. Taorian'ny kominy voalohany nangataka tamin'iren'ny Carlo ny pretrany paroasy izay tsy dia tena miaina ny finoana izay nanana fijery miavina amin'ny finoana kristianina dia lasa niova noho ny finoany zanany ary izy ihany no nanampin'ny reniny ho lasa katekista. Carlo mi faceva tante domande, la mia ignoranza era... Nametraka fanontaniana maro tamiko i Carlo. Betsaka ny tsy fahaizako sy ny tsy fahampiko. Ka noho izany afaka miteny amin'ny fahatokisana tanteraka aho fa nanavitra ho ahy Carlo satria noho izy no nanomboako nandeha tany amin'ny finoana. Ho azy ny naona amin'ny Jesosy amin'ny lamesa no androm-piainany. Mba atsapanareo azy fotsiny hoe atraiza ny fifikirana. Rehefa mandeha lavitra iny izahay, ny zavatra voalohany antaniny dia ny ahalalana fa hoe aiza ho aiza ny fiangonana akaiky indrindra mba hamonjely lamesa ary tsy hanapahany io fiainany amin'ny Jesosy io izay tiany fantatra izany. Niteny manko izy fa tsara vitany isika raha mihoatra amin'ireo olona niaina tamin'ny 2 taona teo akaikin'i Jesosy satria mila mandeha makany amin'ny fiangonana akaiky indrindra eo amin'ny toerana ihany dia mahita ny atao hoe Jerosalema eo anivontsika. Ho azy manko tena marina fa i Jesosy dia eo rehefa misy tabernakla eo. Lalana amikodana makany an-danitra ny Eucharistie. Carlo diceva che niteny Carlo fa tena gaga izy nahita ireo olona mandeha kilometatra maro mba hamonjy ny fampisehoana roka na lalao baolina kitra na koa andeha hijery ny horonan-tsary izay nivoaka voalohany. Kanefa tsy mahita izany filaharana sy somebiseby izany izy eo anoloan'ny tabernakla fa ahoana no mampety an'izany io izy. Tena manana an Jesosy velona sy misy isika eo amin'ny tabernakla ary tsy misy olona milahatra. Fantatry Carlo tsara izany ary tena resy lahatra ny amin'izany izy. Miteny matetika izy fa betsaka ireo olona no mandany ora maro eo amin'ny masoandro mba handorondoro tena ho may nefa alohan'i Jesosy lasa masina ianareo. Tena resy lahatra tanteraka izy fa io fifandraisana amin'ny Jesosy io no mampiakatra ny fanahintsika, manova sy manampy antsika ao anaty. Rehefa manao fitsaona Eucharistie izy dia tena mahatsapa io fisiana mahery vaika an'i Jesosy ao anatin'io
sahala amin'ny voasintona ao anaty tabernakla izany izy. Dal tabernacolo. Fa maninona ny olona ny sahirana amin'ny hatsaran'ny vatany fa tsy sahirana amin'ny hatsaran'ny fanahiny? Carlo vit pas dans sa bulle. Tsy mitokatokana i Carlo. Na zanaka tokana azy izy dia tsy irery izy. Lasa nanolo tena aingana tany amin'ny frera Capucin izy tamin'ny tanora ary nanao fanompoana niaraka tamin'izy ireo mandroso sakafo amin'ny manitra tao Milan. Nefa izy mbola tanora, afaka nanontany izy hoe ahoana no nataoko tamin'ny 12 fa 13 taona mba hanampiko ny hafa tsy manana afa-tsy nitahiry kely aposy aho ary izy tsy niandry ny hanana fahafahana lehibe amin'izay kely eo an-tanany no zarainy. Il partage. Come dice Madre Teresa di Calcutta. Hoy manko ny tenin'ny Mera Teresa avy ao Calcutta, aleo manomboka manao ny asa tsara eo akaikitsika. Noraisiny Carlo Ampamatorina izany teny izany. Eo anivon'ny Milan izahay nipetraka ary eo ambany tokonam-barivaranay dia misy foana ireo mpangataka izay matory anaty baoritra ary mangatsiaka izy ireo ka niaraka amin'ny mpanampiny Rajesy izy mba hitondra ny apahan-tsakafo isakariva ary amin'ny tahiry kely ny avy ao aposy no nividianany lamba firakitra izay nozarainy na dia afaka hividianan kilalao na zavatra hafa koa. Pour Carlo, dont le meilleur ami, Ho an'ny c'était Carlo izay Jesosy no namana akaiky indrindra, misy zava-dehibe ao anatin'ny finamanana. Ny fizarana izany finamanana izany amin'ny Kristy. ses parents avaient un employé, il s'appelle Rajesh. Nanana mpiasa ny ray aman-dreniny. Casse des brahmanes. I Rajesh no anarany ary tonga aty Italia izy hiasa. Rajesh mitantara amin'ny fijoroan'ny vavolombelona fa olona tokana ihany nanaja azy. Io ankizy kely io izay tsy nitondra azy ho toy ny andeha fa ho toy ny namana. Tena naniry hiaina io finamanana miaraka amin'ny Rajesh io izy ary nanova tanteraka ny Rajesh izany. Rajesh, et cette amitié, elle a été transformante pour Rajesh. Buongiorno, io sono Rajesh. Miarahaba anareo, Rajesh no anarako. Te hizara aminareo aho hoe tonga matetika aty izahay miaraka amin'ny Carlo mitsangatsangana. Miaraka amin'ny alika koa, dia hoentiny koa ny kilalao frisbee, dia tena milalao izahay eto amin'ity zaridaina ity. Ci divertiamo tantissimo qua in questo parco. Ny toerana rehetra jereko eto dia mirakitra fahatsiarovana avokoa. Hatramin'ny nanomboako ny asa niaraka tamin'ity fianakaviana ity, efa taona maro izay ny lasa. Izaho manatitra ny Carlo any amin'ny Garabola, aty amin'ny zaridaina, any amin'ny McDonald, any am-piangonana indrindraindrindra. Alla chiesa soprattutto mi raccontava tante delle belle cose. Nizara zavatra tsara be tamiko izy. Ahoana ny fanaovana kominio, ny lamesa, ary na zazakely aza izy dia tena niraisiko ho mpampianatra ho ahy satria ny zavatra rehetra lazainy dia mahafaly sy manohana ny foko daholo. Nilaza zavatra tamiko momba ny tompo izy, momba ny Masina Maria ary tsy kelikely, tena tsapako ny fiovako sy kelikely tao anatiko. Olona kely fa mahataitra ahy hoe zaza mbola tena kely dia manome ho ampiainana ho ahy. Tena mpampianatra ho ahy izy. Izany na tonga niverina kristianina avy amin'ny hinduisme. E per quello che sono convertito da indù a cristiano. Qui ci troviamo al centro amici Carlo Acutis in Assisi. Eto amin'ny fitoerana Carlo Acutis, eto Assisi isika. Dai genitori di Carlo, perché Carlo era... Ity fitoerana ity dia fanirian'ny ray aman-drenin'ny Carlo satria izy dia zazalahy tia zavaboary sy biby. Eto amin'ny fitoerana dia manana alika maro izahay, boloky, vorona samihafa, ary ity fitoerana ity dia toerana fakanaina. Fionana ho an'ny vondrona tanora ho any amin'ny ermitage. Di ragazzi, di giovani che passano lungo questa strada che porta all'eremo.
Ny fiovako dia tena tonga tampoka no nahafantarako ny endrika Carlo tamin'ny internet. Efa teo amin'ny 5 hatramin'ny 30 taona teo aho no tsy nandeha niangona intsony. Niaina ivelan'ny finoana aho. Sono stato colpito dalla figura di questo ragazzino. Ary tena nanaitra manokana tamin'ny endrik'ity zazalahy ity tamin'ny septambra 24 sady fantatro hoe nalevina aty Asizy izy. Ny zavatra tiako natao voalohany dia nandeha teo amin'ny fasany. Teo aho dia tena azony fihetseham-po be ary nitomany. Nioka teo amin'ny fasana aho. Tsy haiko nandritra ny fotoana hafiriana. Nijanona teo aho nitomany. Teo dia teraka teo indray finoko. La mia fede. Pour Carlo, l'informatique, c'est avant tout une passion. Ny informatika ho an'i Carlo dia voalohany indrindra aloha tena fitiavana. Carlo dia anisan'ireo antsoina hoe geek, olona tena tia ireo teknôlôjia vaovao rehetra. Carlo mbola tsy nanana tambazotra serasera izy dia efa nanana mailaka. Carlo ny olo-masina voalohany nanana adresy mailaka. Mbola tsy nanana Facebook izy satria mbola tsy nisy tamin'izany. Fa nanana teknôlôjia vaovao izy ary ny fampiasana azy dia azontsika alaina tahaka ankehitriny. Tsy hoe sosialy fotsiny ny fampiasan'ny teknôlôjia vaovao fa misionera koa ary izany no tena mahatalanjona. Nandritra ny 2 taona niteny irery izy hoe ahoana no ahafahako mizara ity fitiavako ity amin'ny namako. Ny tena tiany i Jesosy Kristy ao amin'ny Ekaristia. Ahoana no ahitana ny teny ahafahana mizara azy amin'ny tanora toa azy. Noho izany nanao fikarohana izy ary teo nampiasa ny Google, Wikipédia, nampiasa ny daholo ireo fitaovana ao amin'ny internet ireo ahitany atotan-kevitra maro. Niezaka nampiresaka ireo tanora izy sady nampatsiahy ny zavatra tiany ankehitriny. Imbetsaka tao anaty tantara, nisy ny natao hoe nisy antsoina hoe fahagagana Ekaristia. Fotoana izay tena nahagaga saika tsy takatry ny saina, izay natao hoe mofo ihany, izay atao hoe divay fotsiny. Lasa nofo mandrà ary avy eo tsy mampino satria nitranga imbetsaka tao amin'ny tantara. Ka ny zavatra mahavariana dia hoy Carlo hoe eny tsy maintsy miverina amin'ireto fahagagana ireto aho fa hanao fampiratiana ary ampisehoko izay tiako aseho ny zavatra rehetra. Naseho ny fijoroana vavolombelona nataon'ireto mpirehetra ireto. Ireto tsy mivadika izay nanatry maso izany ary nanova ny fiainan'izy ireo izany. Tena fampiratiana mitety kontinanta rehetra io. Tany États-Unis dia nitsidika parasy mihoatra ny ray alina tamin'ny toerana masina tany toy ny Fatima, Paraïlemonial, Guadeloupe. Io fampiratiana io dia nanao zava-tsoa maro ary mbola mitohy mandeha mitety ny tany ihany. Efa nandray anjara tamin'ny fandikana azy tamin'ny teny maro hafa izahay. Io fampiratiana io dia nanoana ny fon'olona maro, nanampy olona maro anatina ny Jesosy kokoa. Nanangana rojo-pitiavana izy ary teny izay no nampiavaka azy. Le seul problème, ny olana fotsiny dia andro fisy tao alohan'ny fitokanana azy nanomboka tsy netinety izy. Nanomboka narary, nandoa sy sorotraretina ny aratsy ka nahatonga ny mamany laza hoe tsy maintsy mandeha amin'ny hôpitaly izy. sa maman se préoccupe. Et à ce moment-là, sa maman, elle dit qu'il faut aller à l'hôpital. Carlo Tena salama tsara Carlo. Tsy nanana sorotraretana mihitsy izy teo aloha ary ny dokotera nanazava hoe kanseran'ny rà no mahazo an'i Carlo io ary dia tsy hita soritra. Nentina tany amin'ny hôpitaly izy, tonga dia nolazaina azy io aretiny io ary mety hahafaty azy ihany koa. Ka hoy indrindra Carlo sady mivazivazy satria tia mivazivazy izy. Mahafinaritra nomeny tompo orooro tsara tarehy aho sady nitsika izy. Ka hoy izy tamiko hoe neny a tsy ho tafavoaka velona aho fa hitanao tsara, omeko famantarana maro ianao ao aoriana. Ary dia tsy tafavoaka velona tokoa Carlo, maty izy afaka 3 andro satria efa namotika azy ilay aretina. Niparitaka tany anaty ireo raha aretina ary maty izy. Tena haingana izany. Quindi quando è morto è stato come noho ny maty izy tonga dia nivaly mainty tampoka ny zavatra rehetra ary nieritreritra aho mety tsy azoko na mety diso aho na mety nieritreritra hoe misy zava-mitranga miavaka. che ci fossero delle cose particolari, ma tsy nanana mari-pamantarana mivaingana intsony aho
Izay le izy tao anatin'ny aizina tampoka ary tsy nisy mari-pamantarana intsony na teo amin'ny finoana aza. Riferimenti anche sulla fede. E poi un tassello alla volta. Noho ny avy eo, tsikelikely tonga saina izahay hoe nisy dikany daholo ireny ary efa tao anaty drafitra voavolavola. Ny onona tsikelikely izahay, mino aho fa ao anaty asarotana mandray fahasoavana manokana ny tsirairay hanampy azy hizaka ny fanaintainany. Ary indrindra nandray fahasoavana izahay nanampy anay nahazo fa tsy ao anaty lalaoko sendrasedra dala akory fa tena tetikasa mpitiavana ny tao ambadika izany. Non siamo in una lotteria impazzita ma mitondra fiadanana lehibe ho anay izany ary rehefa nandeha ny fotoana nanampy anay nanasitrana ny ratrapo tamin'ny fisarahana tampoka izany. Di questa separazione così brusca. Poi gradualmente ci siamo accorti di un avy eo tsikelikely nahatsapa aho fa nisy tontolo hafa tsy fantatro. delle persone che amavano Carlo fuori dalla famiglia. Izany hoe olona ivelany fianakaviana tena tiany Carlo izay tsy fantatro akory. Tamin'ny fandevenana feno olona tsy fantatro ny fiangonana, ny mpiambina ny trano eo ampitanay, mpiambina hafa koa, olona maro hafa finoana. Hitanay tsikelikely ny fiainana vaovao mirakitra ny fijorona vavolombelona avy amin'ny olona. Il funerale era tena hafa misy ilay fandevenana, saika ohatran'ny fety. Sembrava quasi una festa. Carlo Acutis è morto il 12 ottobre 2006. Carlo Acutis dia maty tamin'ny 12 oktobra 2004 ary nisokatra tany Milan tamin'ny 12 ny dingana fananganana azy olo-tsambatra. Nanao fahagagana tany Brezila i Carlo, nanasitrana ankizy izay voan'ny fahasembanana hatrany amboaka ny sarakaty ary sitrana noho ny fahasoavana avy amin'ny fanelanelanany. Nipetratra tamin'ny paroasy iray izay nahalalany Carlo tamin'ny alalan'ny gazety dia nanasa ny olona rehetra hivavaka. Ny 12 oktobra, fitsingerenan'ny andro nahafatesan'i Carlo, nankalaza lamesa ilay mpirehetra ary tamin'ny faran'ny lamesa nisy zaza iray narary mafy ny sarakatiny. Teo ampovoany ray beany izay nivavaka ho an'ny fahasitranany dia sitrana tamin'ny fomba nahagaga. Ny dingana voalohany dia ny fizahana ara-pahasalamana. Nisy vondrona mpitsabo nandalina iseho io ary manao fanambarana raha afaka hazavaina ara-tsiantifika na tsy ilay fahasitranana. Raha ny mahakasika ny Carlo dia niara-ny fidy ry zareo tamin'ny 15 novambra 2024 fa tena tsy voazava ara-tsiantifika io fahasitranana io. Taorian'izany, iray volana taty aoriana nampitaina tamin'ny vondrona teolojiana ny raharaha izay mamaritra raha misy fifandraisany tamin'ilay fahasitranana ny fiadzonan'ny Carlo ary nanamarina ihany koa ry zareo rehetra fa misy ilay fifandraisana. Hoay Carlo dia ilay misonera vaovaon'ity kantinata tsy misy mahafantatra ity, ilay kantinata fahina izay mila toriana vaovao mafaly. Isan'ireo taranaka mpisavalala ny Carlo. La morte di Carlo sicuramente ny fahafatesan'i Carlo dia nahatonga saina sy nampieritreritra mahakasika ny dikan'ny fiainana hoe raha misy Andriamanitra, satria fanontaniana apetraka izany rehefa miala sakana ny tena, maninona aho no mino, izao ve no tehino sa dia manaraka ny bokony fotsiny ny fisainan'ireo olona izay nampianatra fotsiny aho. Quindi ho avuto un periodo di dubbio in cui ny tena marina nandalo fotoana fisalasalana aho nandritra izany fotoana nanontany tena hoe naninona izy no maty, maninona ny lasa religiozy ny olona, maninona ny lasa kristianina, tsara ve izany sa ratsy.
amin'izao fotoana izao efa mialehibe aho rehefa mieritreritra ny fahafatesan'i Carlo sy ny zavatra tsara rehetra nataony ary ny fanampian'ireo olona maro hatramin'izao fotoana izao dia te hilaza aho hoe nanampy ahy manokana ihany koa izy satria rehefa tsy ninontsony an'Andriamanitra aho ny maha-kristianina ny finoana sy ny fiainana mandrakizay tiako ny milaza amin'izao fotoana izao fa efa niverina tsikelikely amin'izany rehetra izany mihitsy aho. Questo sentimento l'ho ritrovato. Carlo ha detto hoy Carlo taminay ny ho tafaray amin'i Jesosy izay ihany ny tena tanjon'ny fiainako ary manohina be io fehezanteny io satria mampatsiahy ahy ny zavatra tena ilaina izany mitetra ao am-po foana miaraka amin'ny Jesosy. Araka ny Luka 10:1-2 hatramin'ny 7 ary hoy izy taminy be ny vokatra fa ny mpijinjany vitsy. Koa angatao ary ny tompon'ny vokatra mba haniraka ny mpiasa amin'ny sahany. Mandehana, indro aho maniraka anareo tahaka ny zanak'ondry eo ampovoan'ny ambodia. Nahafantatra ny fanombohan'ny internet i Carlo ary izy no voalohany nampiasa ny teknôlôjia vaovao ho fampandrosoana ny finoana. Amin'ny fanarahan-dia azy, omeo fahasahiana sy saina tia mikaroka izahay Andriamanitra mba tsy hatahotra ireo ampiasa ireo fitaovana rehetra manoloana anay izahay hampita ny fitiavanao sy tory ny evanjelinao. Ny tontolon'ny numerika araka ny fomba fampiasana azy dia mety toerana iray mampiolon'olona sy fanararaotana nefa azo ampiasaina amin'ny tsara koa ny anandratana sy anatsarana toa nataon'i Carlo. Andriamanitra, atao fitaovan'io fahatsarana izay tianao ampahafantarana izao tontolo izao izahay mba hitandrina izahay hampisy lanjan'ny hatsarana ao amin'ny olona. Ilay valanaretina coronavirus izay mandringana tany tontolo dia nanerin'ny mponina maro maneran-tany hijanona hiboka ao an-tranony. Tamin'izany fotoana izany, ny internet sy ny tambazotra tserasera dia nampiseho ny herin'ny mahagaga, nampifandray sy nanolokolo ny firaisan-kina. Andriamanitra, ataovy mahavita manohy ny lalana iny izahay ary ay andinika ireo mari-pamantaran'ny fotoana, hanamafy ireo fifandraisana ara-piralahiana ary anohy ireo tambazotra ny vavaka efa natomboka ao. Koa izay rehetra any amin'izay toerana tsirairay misy anay avy any, izahay no ilay toeram-pivavahana tsy hita maso izay tianao hitoerana. Sono destinata a morire.